Olona efatra ambin'ny folo no mandrafitra ny membre ny anti-corruption na ireo misahana ny resaka ady amin'ny kolokolo eo amin'ny tontolo ny fampianarana. Eto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga faharoa. Efa tafatsangana tamin'ny sabotsy fahasivy amby roapolo ny volana jolay teo io membre io. Nampafantarina ny fianakaviam-be ny fampianarana. Teto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga faharoa izany. Ka tao amin'ny kominina ny ambanivohitry Bonamaro no nanaovana azy. Ny fanaraha-maso ny kolokolo misy eo amin'ny resaka fandraisana ny mpampianatra Fram no tena andraikitra sahan'izy ireo. Ampafisiko eto kolokolo ao anatin'ny fanabeazana dia ny eo amin'ny fandraisana ny mpampianatra Fram satria betsaka ny kolokolo izay misy eto amintsika fa ny nianay ato amin'ny fanabeazana dia ao anatin'ny fandraisana ny Fram zany no safidinay amin'izay fandraisana fiarovana izay kolokolo izay. Ny tranga misy dia matetika misy foana zany ny ataony hoe kolokolo ao anatin'io fandraisana Frama io mba isiny mangarahara amin'izay fandraisana mpampianatra zay Frama zay a zay zany no antony natonga anaovana zao hetsika zao. Tsy misy ankiandriandry fa avy hatrany dia andray ny asa ny ireo olona misahana ny fanaraha-maso ny kolokolo eo amin'ny tontolo ny fampianarana ireo raha ny fanazavana. Ireto farany izay notsongaina avy amin'ny sehatra maro eo amin'nyity tontolo ny fampianarana ity. Misy amin'izy ireo mpampianatra, misy ny avy amin'ny syndika ary ny sasany indray nalaina avy amin'ny fikambana ny ray aman-drenin'ny mpianatra.